Mahatoky fitia. Nosoratan'i Ventsony Arilalana Rambolasoa Henri Lalaina. Ho velomin'ny. Iratra RMHT, Louise Ravelosoa, miaraka amin'ny. R Stefanoela. Fa lasa aiza koa ary mahatoky teo? Ny sakafo ity efa vita nefa izy tsy hita hoe aiza. Hum, angatsiaka eto ihany ireto sakafo ireto ny farany. Sh, aleo rangaha antsoiko mihitsy fa tsy tsy mahatsiaro noana mihitsy ve ilay zalahy iny e? Matoky ah! Matoky! Matoky ô! Aiza ianao e? Aty an-tokotany aty re za ry neny fa inona ary ty mitabataba be ty ah? Avia sakafo fa ianao ve tsy noana e? Ho avy re e! Fa ianao ity ve ry Matoky dia tsy mahalala reraka sy noana mihitsy a? Aiza ko vao avy manao cours dia eo an-tokotany eo foana mibatabata an'ireo fatim-by ireo? Aa mba makà aina re sao ho voan'ny fatigue générale eto ity ianao e! Mba Io indray marina e! ianao ry neny a! Fa fatim-by anao ahoana koa moa ny fikotranako ka? Heverin'ny neny fa en forme be ohatran'izao koa angaha raha tsisy an'ireo? Sady tsisy voan'ny fatigue générale izany koa eo ry neny a! Matokia ahy ianao. Eny e, ekeko izany fa tokony mba asiana fotoanany ihany io fa tsy hoe eo foana dia eo foana isan'andro tsy mahalala reraka mihitsy. Eny re ry neny a! Ary hano amin'izay ary ity sakafo fa aoka izay ka! Ka ianao tsinona no mandreraka ko! Fa aiza tokoa ary matoky a? Mhm, eh, ahoana izay ry neny tiako? Efa manomboka izao ny fisoratana anarana hanaovana concours eny Ankatso, ka tokony misoratra anarana amin'izay ianao. Aza matoritory mihitsy ianao sao taraiky eo an! Neny a! Hmm? Za ange hoa efa niteny taminareo fa tsy hanatra eny Ankatso izany aho e! Efa hoe za hoa andeha hanao miaramila. Za indray ianao sy ilay hanao miaramila. Anao miaramila ianao ka inona no ianaranao lany karazany telo ohatran'io? Angaha zany ilaina any? Dray, tena misy ilana an'izany mihitsy any ka! Sady misy tanjona tiako hotratrarina koa ange ao anatin'izany ry neny e! Izay koa no nahatonga nanao an'io arts martiaux io dia mibatabata poids ohatran'izao. Ka azoko fantarina ve izany tanjonao izany e? Ho fantatry neny miandalana eny ihany izany rehefa aoriana kely ao e! Mandrasa kely fotsiny ianao an! Hay! Ka ny atahorako fotsiny anie dia sao dia sanatria ka maty an'ady any ianao e! Mhm. Ianao anie lahy tokako ry mahatoky e! Ho aiza raha sanatria ka tena mitranga tokoa izany? Tsy manana afa-tsy ianao anie aho ry mahatoky e! Matokisa re ianao ry neny a! Tsisy ho faty izany eo, izany an! Fa hono tokoa ary neny? Hmm? Misy fanontaniana apetrako amin'i Neny ity. Hoe ahoana izay? Fa tsy tezitra anefa Neny a! Lazao re fa tsy maninona. Ny fanontaniana moa mbola tsy mipetraka akory dia hoe tezitra. Tsy tezitra izany aho fa inona izao izany? Ka izao ary e. Mhm. Ahoana ho'a ry Neny? Mhm. Iza tokoa no tena raiko e? Dia mbola velona any ve izy sa efa maty? Tsy mbola nitantara tamiko momba an'i Dada mihitsy mantsy ianao. Nefa anie izaho tena liana ny amin'izany mihitsy e. Eh, mbola tantara lava be izany ry Mahatoky a. Tsy voatantara vetivety fa mila fotoana malalaka tsara. Mba lazao re ry Neny fa tena liana be anie hoa izaho e. Dia maninona koa no tsisy anaran'i Dada any anatin'ny kopiako fa anaranao irery ihany? Henoy tsara ary aho fa ho tantaraiko anao ny momba azy e. Eh, mihaino anao ary Neny a. Ah, mandehana aloha jereo izany olona mandondona izany e. Shh! Iza konko ary izany manapa-dresaka izany? Mandreraka tsy. Mandehana re jereo izao fa ianao koa izany. Eny ary e. Neny a! Nahazo tsodrano ihany ny bandy. Fa misy inona anaka no faly be ohatran'io ianao a? Aleo aloha mandihy mihitsy ry neny a! Ravimbomanga nasiana menaka e, matsiro e, zoom! Mihinana azy dia mahamenatra e, matsiro e, zoom! Ianao ty anaka dia mampime ahy mihitsy ka. Fa misy inona hoa? Ka vaovao mahafaly be ange ry neny e. Io, jeren'i neny anie ty e. Ao e? Io e. Ah, convocation avy any amin'ny miaramila? Eny re ry neny a. Nga tsy ho lasa miaramila ihany ny zanak'i neny? Tena faly aho ry neny a. Ho tanteraka ihany ny nofinofiko. Afaka hanampy ahy ihany izany ilay général iny ko. Aza mbola mandihy tsy afa-tavony eo aloha ianao anaka a! Mbola tsy hainao na ho tafiditra mpiasa miaramila amin'izany ianao rehefa vita ny service-nao na ahoana. Aa, atao aloha ny service ry neny a! Rehefa vita dia hita eo indray ny tohiny. Ianao ihany io ko. Tsy nain'i papa za Rariva. Sady papa efa ela be tsy mantsena intsony. Ah, fa mirava ny firy moa ianao Rariva ka? Amin'ny dimy? Ohatray. Tena tsy afaka ny tsenanao ara zaniko. Ndray. Zany mbola hivory e. Dia mety hariva be mihitsy aho vao mirava. Mhm, papa koa mivory lava. Papa ve tsy mahaleo an'izany e? Isan'andro izao dia mivory, mivory foana. Ka zay ne ny asako ry fitia e. Hum, mankaleo ko. Tsisy fitsaharana mihitsy ve rangaha? Ah, zao ry zanako a. Mhm. Aleo aloha hivory papa androany a. Ah, fa rahampitso ndry dia tsenaiko any. Zany a. Mhm. Nen'i papa zany foana. Manina anefa raha hividianan'i papa an'ireny scooter ireny e? Amin'izay aho tsy mila manatitra sy mitsena intsony papa. Dia tsy mila an-dRakoto intsony koa chauffeur-ko. Aa, tsy hividy an'ireny ianao izany aho ka. Ah, tsy tiako ianao misetrasetra amin'ireny. Mhm. Ah, Ireny anie no nahafaty an'i Setra cousin anao e. Angaha izany tsy tadidinao? Izy papa koa izany tsy. Hafa anie Setra dia hafa izahay e. Za nga moa raha azo an'iny tsy maintsy hoe hisetrasetra. Oh, moa za mba hividianao ry papa a. Ianao ty koa dia tsy laitra mihitsy a. Moa e. Ah, Zao ary e. Hmm? Ataovy izay ahafahanao baka amin'ity a. Fa raha afaka baka eo ianao dia tonga dia quatre-quatre mihitsy no vidiako anao. Tena marina? Ah, Eny ho ahy e. Hey. Ah, Tsy mivazivazy aminao izany ny ahy. Oui, merci papa. Ao fa tsy maintsy afaka baka amin'ity. Sady avec mention izy. Ao bisous kely haingana aloha. Mouah. Dite koa ny fitia a. Hitantsika izany ilay jamba e. Ny toko fitaka fa ny atao no hita anaka. Matokisa papa anah e. Dia handeha rahampitso tokoa moa izany ianao anaka? Dia za irery indray izany sisa no entiko. Eny re ry neny a. Ary aza malahelo be ohatran'io moa neny e. Sao dia verin'i neny fa tsy hita-pody aty koa ary aho fa hoe handeha hody mandry. Za anie ry neny tsy hoe tsy hiverina intsony fa afaka mamangy an'i neny matetika aty foana e. Eh, zany eo ihany anaka fa ny mampanahy ahy dia ny hoe rehefa vita ny service-nao any a, dia ahoana? Ho voaray mpiasa any ve ianao sa ahoana? Efa fantatrao ihany mantsy fa rehefa vita ny service dia mila mandoa vola be vao tafiditra miasa amin'ireny. Zany efa fantatrao tsara fa tsy hanana an'izany vola izany mihitsy a. Raha ny amin'izay dia aza manana ahiahy amin'izany hoa Neny. Ahoana moa anaka no tsy hanana ahiahy? Zao ry Neny a. Hmm. Misy rangahy izay ihany. Afaka manampy ahy tsara izy io ary misy rahalahin'ny colonel izay mantsy hono ihany dia io fotsiny no resahany dia tafiditra aho. Ka mba olona azo itokisana ve izany ry Matoky a? Drais. Sao dia karazan'ireny olona mpampanao kobaka am-bava sy safosika mampandray adrisy ireny fotsiny mantsy ko. Azo atokisana tsara izany ka. Ramose Liva anie izany ry Neny e, angaha tsy fantatry Neny moa iny? Ah! Ramose Liva directeur anay ve izany? Ie, izy indrindra. Fa maninona iny olona iny ry Neny no misahirana be amintsika ohatran'izao a? Izy no nanome asa an'i Neny nefa dia mbola hanampy ahy koa izy. Hum, dia tsy haiko re ry Matoky a, izy anontaniana e. Efa nanontaniako azy izany dia hoy izy hoe tsisy antony hozy izy fa mba te hanampy antsika fotsiny izy e. Mety fianakavian'i Mopera Pedro koa angamba ireny ka. Aza dia mampime re ry Matoky a. Ka marina aza izany ko. Ah, fa avelako eo aloha ireny fa andeha hibata an'iretsy poahako iretsy mihitsy aho aloha ka. Aleo aloha hikotrakotrana faraparany alohan'ny handehanako. Ianao ity angamba maty mihitsy raha tsy misy an'ireo poah ireo e. Ka io re ny vadiko voalohany e! Hum, niteny an'izany vady izany marina ianao. Fa ianao marina ve ry mahatoky dia mbola tsy manana olon-tiana mihitsy a? Za manko mbola tsy nahita na dia indray mandeha aza. Mandehana ianao mijery télé any ry neny fa aza mirediredy eo a! Mbola tsy misy matoa ianao tsy mbola nahita an'izany. Fitia! Fitia ô! Ho avy e! Avy eny ianao azafady e! Ahoana izay ry dada? Mipetraha aloha ianao fa misy resaka ifanaovantsika mianaka e. Ay e! Ka ento ary ny tenin'i papa e! Hono ary Fitia? Mhm. Ianao moa tena tia an'i papa? Mm, fa maninona koa izao papa manontany an'izany? Tena tiako be mihitsy papa sady tsy foko. Zay e! Afa-po papa a! Ie, afa-po ka. Hum, papa ary tsy mitsiky akory ko. Fa misy inona hoa? Misy zavatra natao angaha natezitra an'i papa? Eh, tsy izany akia ry zanako fa izao a. Andeha papa. Ah? Andeha ho aiza? Andeha hianatra momba ny politika roa taona any Amerika aho. Maninona? Aza mba mivazivazy re ry papa a! Tena marina izany ka! Papa! Maninona nefa raha tsy mankany e? Nga papa hilatsaka filoham-pirenena hianatra an'izany? Eny anaka, hilatsaka filoham-pirenena amin'ny fifidianana manaraka. Hitako daholo manko ny fahoriana mianjady amin'ny vahoaka malagasy. Hanafaka azy ireo anaty fahantrana no nahatonga ahy tapa-kevitra hanao an'izany. Tsy hitanao ve izao fahoriana mianjady amin'ny vahoaka malagasy izao e? Ny tanora betsaka ny tsy an'asa, ny tsy fandriampahalemana manginy fotsiny. Ny jiro moa iny efa tapaka matetika eny ihany. Mila foanana izany ry zanako a. Mila ny tanindrazako. Indray ary ko. Tandremo fotsiny sao rehefa lany dia tsy tanterahana ny zavatra nampanantenana ny vahoaka. Aza mampanantena tsy misy tonony sasany ry papa fa aoka mba ho modely tsara a. Eny re ry zanako a. Vonona papa hanarina an'ilay ity firenena ity. Olé ty ry mahatoky a! Ahoana ry ty? Fa inona marina ry ty ny antony nahatonga an'lah ty hanao miaramila? Hay ve! Neveriko fa mba hiteny inona koa letsy elah ka! Heveriko hoe misy sipa tara amiko ve any sa hoe ahoana? Fa raha izay indray aloha no tian'lah ho fantarina dia izao ny valiny e! Tsy dia misy antony be fa mba juste tiako fotsiny. Azon'lah le izy e. Hum, azoko tsara ka. Ary ny an'lah, inona ny antony? Ah, inona koa zao zany mampisento an'lah zany ka? Tsy azoko mihitsy a. Ny antony nanaovako an'ity miaramila ity ne lesy dia tsotra ihany e. Lazao na tsotra na misy ronono e. Le tiako lesy zany tsy matotra mihitsy. Ka zany ara marina. Fa zao e. Hmm? Ah, misy olona izay lesy any namono nahafaty ny ray aman-dreniko aho. Ka te hamaly faty an'ireo aho. Aty amin'ity miaramila ity mantsy no mety ahitako traikefa hamonoana azy ireo e. Oay letia e. Aza mba mamaly ratsy ny ratsy izany lesy a. Tsy mety anie izany e. Aina solon'ny aina e. Fa hono hoa, tsy fantatr'ialahy angaha ilay olona namono ny ray aman-drenin'i lahy ka? Fantatro tsara ohatry ny paosiko tsisy vola lesy e. Ary teo imasoko mihitsy izy no namono an'i dada sy neninay. Ka raha hamaly faty ihany lesy dia maninona raha tonga dia novonoina izay namono ny ray aman-drenin'i lahy fa mbola mandany andro aty ihany e? Mbola ho fantatr'ialahy ihany ny anton'izany ao aoriana kely ao e. Fa na izany aza ko. Diniho ihany izay atao a. Fa ny fo anie ka rano mafana e. Sady ny tendrom-po koa tsy mba namana ry akama. Efa voadinika hatry ny ela lesy izany ry bainina a. Ary tsy hisy hasakana hanao an'izany mihitsy na dia elah akamako be io ary. Eny ary ko. Nareo ihany io ka. Ka ataoko mihitsy e. Any izay papa. Lasa lavitra any am-pita izy mba hahasoa ny firenena. Ny hanafaka ny Malagasy ao anatin'ny fahantrana hono ny tanjony. Za mino fa ho lany filoham-pirenena papa raha milatsaka eo ka. Reny aza nilatsaka solombavambahoaka izy tonga dia laniko. Papa kosa aloha mahay miara-monina sy mifandray amin'ny vahoaka e. Rariny raha toa tian'ny vahoaka izy. Sady izy koa mahatsapa tsara ny fahoriana mianjady amin'ireo olona heveriny hoe madinika. Tsy malaky ianao ry papa fa efa mangetaheta fahafahana ny vahoaka malagasy a. Mba manao ahoana ary izay ilay zanako an? Salama ihany ve sa manao ahoana? Izy koa antsoina tsy tratra antso mihitsy ko. Sady tsy mba mahalala miantso akory. Sao dia mba marary ary izy ihany na misy mahazo azy. Tena mampieritreritra be ihany ka. Fa mbola misy firy volana tokoa ary ny servisiny any. Ao e! Hay! Enim-bolana sisa. Nefa mbola ho ela ihany izany ko. Modia re ry zanako fa malahelo ny reninao aho. Toy ny voron-tokana anosy aho ty ka te hitomany. Toy ny zaza nilaozan-tsakaiza ka milalao vovoka irery. Roa volana sisa dia ho vita ny fianarako aty Amerika. Afaka roa volana izany dia efa amin'i Madagasikara indray ny tenako. Ny hahasoa anao ry Gasikarako no tena nandaozako anao sy ny fianakaviako nandritra an'izay roa taona izay aho. Hiverina amin'izay aho. Hanao izay hampandroso anao ny tanjoko ka matokisa ry Gasikara tsy foko aho. Tsy mety afaka ato am-bavako ilay ran'ny telo fangady hoe Gasikara ô, ô ry mamiko indrindra. Tiako ianao. Ilay hany tokana tsy azoko afindra. Voarakitra an-tsaina. Eh, ary tsy mety maty. Ny anaranao no vita sary ato anaty. Arahabaina lesy ry mahatoky fa vita soamatsara ihany ity ny service-tsika. Misaotra indrindra lesy e. Antsika rehetra e. Dia maka aina kely indray izany aloha mandra-pako. Eny ho ary tiako. Afaka iray volana anie izany tsika mitsam dia efa ho mpiasa fixe ato amin'izay e. Eny tokoa moa lesy e. Ary sao dia mba tokony hifandom-bera kely ary aloha tsika amin'izao nahavitany service izao e! Sa ahoana hoy ialahy? Ohatray, ary marina tokoa letsy izany ko. Saingy misy indro kely hono ny mpandrafitra izay a. Fa ahoana indray e? Ka mila mody aloha tsika hijery an'i neninay fa efa tena ela be ange ity izay tsy nihaonako taminy izay e. Kôzy ve? Dia rahoviana indray ary izany no atao e? Ah, zao e. Omeo ahy fotsiny ny oman'lah dia antsoiko elah. Ok ary e. Fa aiza tokoa moa izany lesy no mipetraka ka? Eny Anosizato ka. Ah. Eny koa izay no mitsangana fa tsy hoe mipetraka fotsiny raha tsy hain'lah. Io indray ilay diso ny sangisanginy. Izay indray lesy eny Doranifotsy eny e. Ah, ka aty ary le num e. Ah, misaotra e, voaraiko ity. Ary ny malala koa anie tokony mba homelana ihany e. Aleo rangahy fa andefasako message ialahy avy eo dia efa tonga any izany iny e. Eny ary e. Sa ahoana? Mety izany ka. Zay lesy fa dia mifandefandefa rapeloma eo ihany izany tsika. Zay letsy fa tsy. Ndray! Zany hafaliako anaka mahita anao indray. Tonga soa aloha ianao e. Eh, misaotra ry Neny a. Fa manahoana aloha Neny e? Salama tsara fa ianao toa lasa kely a. Fa angaha mafy be ny ady tany e? Jereo anie fa lasa tsy tazana intsony ilay forme be anao taloha iny e. Tena mafy ny ady tany ry Neny a. Tsy vitan'ny olona kely saina kosa aloha ny dressage niainanay tany ka. Izay anie no tena nahatonga lasa kely ohatran'izao e. Ah, fa aza matahotra amin'izany neny fa tsy ho ela akory io dia hiverina amin'ny teo aloha indray. Eny ho'ako, ah, fa aleo aloha alaiko ilay sakafo nomanina ho antsika mianaka ao e. Ah, ah, ah. Eh, sakafo? Mhm. Inona izany ny sakafo nomanina eny eo? Ganagana re! Oay e! Hihinana ganagana indray izany ko! Ary aleo aloha hisasa tanana haingana raha izany. Hilela tanana manko amin'izany laoka matsiro be nokarakarain'ny reniko izany. Ianao ty anaka dia mampime ahy a! Ka Eo izany ianao fa ary lasa aloha e! marina ko. Andray. Papa. Zanako marina. Manahoana ianao anaka? Salama tsara papa. Tonga soa. Aza ny voan-dalana. Ao an-tokotany ao ny voan-dalana anao e. Aiza? Eh, jereo ao an-tokotany ao e. Ao e. Oay. Quatre-quatre vaovao be. Ho avy io. Eh, eh. Io ilay nampanantenako anao anaka. Merci papa. Ao aloha bisou kely mihitsy e. Tiako anie ity papako ity e. Za koa anie tia anao ry zanako vavy tsy manan-tsahala e. Jereo anie ity endrindry mahafatifaty e. Marina tsy princesse kely mihitsy. Raha mba teto mantsy maman a. Hmm, angamba vao maika manoatra lavitra anao izao ny hafaliako. Aoka izay anaka. Efa tsy namantsika intsony izy. Ka izany ry papa mbola tsy nahita ny endriny akory e. Rariny ary mba malahelo azy. Na ny sariny aza tsy manananako akory. Ah, ka efa maty izy anaka. Nidorako daholo ny sariny satria efa tsy anisan'ny velona intsony. Tokony mba tsy nidoran'i papa kosa rangaha. Sary anie mba fahatsiarovana ny olona efa maty e. Aoka izay ry mpitia. Andao aloha tsika hanao fety mihitsy androany e. Mba avadio vaovao io télé io ry Mahatoky fa ny anao dia io film io foana. Tsy hainao angaha ilay hoe izay liam-baovao hono an, liam-pandrosoana. Neny koa izany ka. Ao ary fa avadiko e. Io ny tian'i Neny? Ie, aleo amin'io. Vaovao momba n'inona hono izy izany? Momba ny kandida hirotsaka filoham-pirenena io ko. Jeren'i Neny anie izao io rangahy io e. Mhm. Efa député sy ben'ny tanàna io dia izao nilatsaka président de république izao indray. Ary za mino fa ho lany io satria tena tian'ny olona izy a. Izy rahateo koa mahay maka ny fon'ny olona. Ao hoe ianao hijereko tsara ny endriny e. Fa inona koa ara no mahagaga an'i Neny mijery an'io e? Hein? Iza tsara anaka no anaran'io rangahy io ô? Ka zany hoe Ramananarivo Tsito zany ka? Ah, Ramananarivo Tsito? Atre, ô ry Neny a! Neny hoa! Mhm. Fa maninona Neny no tsy miteny fa mivandravandra fotsiny eo e, an? Andriamanitra ô, fa inona re ty e? Fa maninona Neny e? Tena aleo mihitsy aloha entina any amin'ny dokotera haingana ity fa tsy azoko mihitsy izao a! Fa inona koa raha nahazo an'i Neny tampoka teo e? Sa efa nifankafantatra ve izany izy sy ny Ramananarivo Tsito iny? Aretim-po mantsy hono no nahazo an'i Neny raha ny voalazan'ny dokoterako. Hum. Hay ve Neny ka marary fo e? Mody manafina amiko fotsiny hatrizay. Hum, tena misy zavatra tsy mazava amiko mihitsiny ka. Aiza ny raiko e? Efa maty ve sa mbola any? Fa tsy président Tsito kosa aloha e. Iny ary mantsy efa manambady aman-janakako. Za koa moa tsy sahy manontany an'i Neny intsony fa sao dia vao mainka mankarary ny fony eo ka hanahirana. Zara aza mba tsy nanaraka ambanin'ny ainy teo ko. Ie, ka efa nanahoana ny fahasalamanao ato izay ry Neny? Efa mba salama tsara ihany e? Efa eo eo ihany ry anaka fa misaotra. Hay kosa, tsara izany ka. Fa na izany aza dia tsy tokony mbola hiasa Neny a. Tena mbola reraka be mihitsy mantsy Neniko. Eny ry anaka, fa hono tokoa anaka. Ahoana izay ry Neny? Rahoviana tokoa moa ianao no hiasa amin'izay? Ah, izay tokoa no saika adinoko niteny azy tamin'iny. Amin'ny herinandro ambony io aho no miasa ry Neny a. Amin'io izay no miditra moa izany e. Efa niteny tamin'i Tojo ihany aho mba hijerijery an'i Neny rehefa tsy eto aho. Ianao koa anaka dia manahiran'olona. Tsisy manahiran'olona izany eo ry Neny a. Tojo koa anie izao mba efa vacances dia manam-potoana tsara izy e. Izy rahateo koa eto akaikintsika ihany. Ka na izany aza e. Ah, fa aleo izany ho any ka. Fa zao e. Mm. Inona tokoa hoa no nahatonga an'i Neny taitra be tamin'ny fahitana an'ilay candidat numéro 6 iny? Fa toa misento indray re ry Neny ô. Ka mpiara-mianatra taminay taloha iny ramose iny e. Nga? Hum. Ka tokony ho faly aza ange zany Neny fa tsy torana ohatran'ireny e. Faly satria mba nahita an'ilay mpiara-mianatra an'i Neny nilatsaka ho fidiana filoham-pirenena. Sa ahoana hoy Neny? Marina aloha izany e. Ah, fa zao tokoa ry Neny a. Hum. Ah, nefa aoka ihany ka. Fa misy inona e? Lazao e. Hum, tsisy n'inona ka. Neny koa izany. Ay. Tena saika nolazaiko an'i Neny indray marina. Hay moa mbola tsy azo anontaniana zavatra mampalahelo azy Neny e. Saika hanontany momba an'ilay raiko indray aho. Hono ary papa? Ahoana akia ry zanako tiako indrindra? Tsy mimenomenona be ve ireo adversaire-n'i papa tao amin'ny valim-pifidianana iny? Fa mimenomenona ahoana fa tsy azoko? Ka ny 75 isan-jaton'ny vato anie lasan'i papa avokoa e! Tsy lazain-dreo fa nangala-bato ve papa? Hay ve! Lazain-dreo fa nangala-bato tokoa aloha izahay e! Nefa efa ny HCC ve moa no namoaka ny valim-pifidianana ka afaka hanao inona eo ry zareo e? Hum. Sady tsisy nangala-bato izany teo. Araka ny rariny sy ny hitsiny iny fifidianana iny. Hay moa. Lasa président républicain ihany ty papa. Eny hoa anaka. Fa zao ry papa a. Ie. Tandremo sao manao safsioka mampandretrisa tahaka an'ireo filoha teo aloha papa a. Mampanantena nefa tsy manatanteraka akory. Matokisa ianao anaka. Tsy i papa mihitsy no hanao tahaka izany. Matoky an'i papa ary izay e. Dia ahoana ity ry bainina? Dia tonga soa aty amin'ny toby indray izany tsika mitsam ko. Marina mihitsy letsy izany e. Izao fotsiny ity e. Ka ahoana? Inona ny vaovao izay elaela izay? Tsisy ambara lesy fa any amin'ny lany a. Tena henjana be lesy ny vaovao tany an-tanàna tany a. Fa ahoana ity a? Tena marary lesy Rabofy a. Marary fo izy e. Zany ve? Efa hoe zany ka mbola janvier sa février ahoana indray koa ary fa nareo koa ve aiza e? Ka inona moa lesy zany fa tsy mirary fahasalamana ho azy zany e? Fa sao dia mba nisy zavatra nataon'lah kosa aza nahatonga anazy narary fo e? Tsisy an'izany ka. Za mahitako. Ohatran'ny efa aretina nitaiza azy efa ela le izy. Hay! Fa zao tokoa letsy a. Hoe ahoana? Misy amintsika ato hono atao manao garde de corps ny président de république. Ah, ohatran'ny efa henkohenko tokoa izany e. Fa elah ve vonona raha ohatra hoe anisan'ny manao an'izany ka? Tena vonona mihitsy ako. Izany ange lesy no tena nahatonga nanao arts martiaux e. Hmm. Saingy tsika izao ve dia mba ho voaantso amin'izany nefa e. Tsika koa miaramila vao haingana ka tsy maintsy le colonel ireny ihany izany na ireo général efa za-draharaha ireo no voaantso amin'izany. Aza manao an'izany elah a! Tsy hain'lah mihitsy anie ity izay vintana antsika any e! Ah, asa letsiko. Asako tsy nidirana. Ary izy lasa mahay mampiomehy indray koa a! Ka elah ihany no nampianatra nanao an'izany ko. Izany ve ô! Ah, dia raha miteny ratsy ve izany aho dia hanao koa izany lisany? Za indray kosa aloha dia hafa mihitsy e. Za kosa anie lesy mahita hoe ilaina ihany le mihanihany kely indraindray e. Neny a! Neny ô! Ohatra e, fa atao faly be ianao anaka fa misy inona? Neny, Hmm? ny valy ihany no mivavaka nataoko ry Neny a. Andray izany hafaliako e. Fa inona nefa izany e? Hitan'i Neny, Hum, lany ho isan'ireo garde du corps ny président ihany ny bandy. Neny angaha ahoana? Marina hoe anaka, Hmm. ka arahabaina ary ny zanako e. Eh, misaotra indrindra ry Neny a. Ka tokony hanao fety anie tsika mianaka raha izany e. Sa ahoana hoy ianao? Tena marina mihitsy izany. Sady ny mira tsy ambalinga hono ka tsy manga e. Hmm. Ny mandihy tsy amin'amponga ihany koa ka tsy mahafinaritra. Ianao ty koa anie dia mahita lazaina a. Ka zany ary raha Ah, marina Ka mandehana ary ianao miantsena anaovantsika fety e. Tonga dia vidio daholo izay mahafinaritra anao any. Marina mihitsy izany. Ary aleo aloha izany andeha hiantsena ako. Dia faly ery ilay zanako marina. Raha mba fantany mantsy hoe iza moa iny président Ramananarivo tsy hita iny a, dia asa fotsiny angambany. Mety ho alany ve sa ahoana? Asa, tsy haiko. Ramananarivo, 20 taona aty aoriana indray ianao vao hitako. Mbola tadidinao ve ny taloha? Voalohan-teny aloha dia faly miarahaba anareo an-dany tenako. Faharoa manarak'izay, misaotra anareo manaiky anao an'ity asa ity. Fahatelo a, rehefa miambina sy mivady aman-janako dia mila matotra tsara. Tandremo fa za tsy mila olona mihanihany a. Tandremo koa sao mivadika amiko fa tonga dia hum, ataoko maty. Za nefa mino fa matoa nareo nalefa hiambina anay aty dia olona azo itokisana tsara. Mazava be loha hatreo e! Mazava tsara tompoko. Dia izao koa, mifandimby ianareo no miambina anay telo mianaka. Ohatra hoe androany ianareo mirahalahy no miaraka amiko, rahampitso indray dia miaraka amin'ny vady aman-janako. Dia mifamadika ohatr'izay foana e! Mino aho fa mazava aminareo izany an! Ah, ka izao no ataontsika, samia milaza ny anarany sy ny mombamomba azy avy nareo, dia avy eo samy mamonjy ny asany. Alefa manomboka ery amin'ny sisiny ery e! Rasamimanana Tovo, 30 taona, efa manambady, manan-janaka iray. Ah, fihetsoana fotsiny fa ela be zany e! Manaraka. Matoky, 27 taona, Mbola tsy manambady. Andao andeha amin'izay ry zalahy. Ho any Antsirabe tsika izao. Zany rangahy raha mba miteny mihitsy ity bandy miaraka amiko ity ka. Raha niteny mivady dia niteny lery. Tsy hain'le ty angaha le fitenenana hoe tsy misy lehibe ohatran'ny vatolampy fa rehefa tsy miteny tengenan'ny vorona. Sady zany lery raha mba mitsiky mihitsy ny marina. Tsy mbola nahita ny nifin'ilay rio mihitsy koa aho izao hoe mba fotsifotsy ve sa mavomavo. Tokony mba tovy ihany koa rangahy ny niaraka tamiko fa tsy olona sady tsy hira no tsy kabary ohatran'ny tonga. Marina ity raha tsy Senegaly nahazo baiko fotsiny. Izao ve tsy mitovy amin'ilay hoe jamba sy moana mijery fitaratra ka ny mahita tsy miteny, ny miteny tsy mahita. Ohatran'ny hoe olona tsy dia vaovao amiko ny tarehan'ity matoky ity a. Ohatran'ny olona efa hitako matetika fa tsy haiko hoe taiza fotsiny. Tena tsara rangahy ty fitia zanak'i président ty ka. Hum, ohatran'ireny dia tsy nateraka olo ireny mihitsy rangahy fa dia tena hoe nitefena manokana mihitsy ka. Marina raha tsy raiki-pitia amin'ity mihitsy aho. Mipetraha ihany lah tsara ary matoky sao dia hanaonao foana eo ah. Fa toa lasa saina be io ah, matoky moa? Eh, eh, eny tompoko, eh, matoky. Tsy hoe lasa saina be fa mba tsy manan-kambara fotsiny koa indraindray e. Ay, fa mhm. hono ary matoky ah. Eny tompoko. Inona tokoa no nahatonga anao hanao an'ity asa ity e? Misy antony manokana ve? Hay ve, tsy dia misy antony manokana fa tiako fotsiny ilay manao miaramila. Mm. Mhm. Dia inona avy izany ny diplaoma sy ny zavatra hainao ka? Miala tsiny aloha fa somary be fanontaniana a. Ary liana be amin'ny fiainako mihitsy ange kala izany e. Ary sao dia mba mifanojo ihany ary ny eritreritray. Ko tsy aleo lazaina azy ihany ny ato am-poko fa izay lalany ihany rangahy lalany a. Eh oh! Hono a? Ah, azafady Made kely a. Baka ny diplaomako dia mahay langue karazany telo ihany koa aho, français, anglais dia chinois mandarin. Mm. Dia mahay arts martiaux ihany koa. Manana permis complet raha izay koa no ilaina e. Mazava be ohatry ny masoandro amam-bolana eny amin'ny lanitra re a. Misaotra. Euh, Mademoiselle Fitia. Mm, ahoana izay? Euh, diso ve aho raha hilaza aminao hoe eh, tiako ianao? Maninona? Izany hoa. Fitia ve marary saina e? Olona mpiasana eo ve ianao dia mitory fitiavana amiko? Ah. Alika enjehina ry anona fa ny kisoa lafo vidy a. Ah, Andray. Ataovinao ihany anie miteny an'izany raha tsy te ho fatin'ny papa ianao e. Miretirety tsy. Aza mitomany randrana tsy manendrika ny tena ary mahatoky a. Ty indray ilay tsisy saina ity. Mbola ity ihany ve miaraka amiko androany? Miakara amin'izay ry fitia fa tarehy ianao a. Papa a! Fa angaha mbola mahatoky ahy miaraka amiko androany? Ee, izy tsinona no azo antoka tsara ka. Tia an'io ary papa a! Solo olon-kafa miaraka amiko. Ah, fa maninona anefa e? Ka izy tsinona mainty be dia tsy tiako mihitsy. Ah, fitia. Mm. Ah, fa nanomboka oviana indray moa ianao no nanana toetra manambanimbany olona ohatran'io ka? Eh, Tsy anaka. Aza manao toy izany ianao fa tsy tiako anie izany e. Mm -hmm. Sady matoky koa anie tsy mainty be anao izany fa zarazara hoditra e. Mm, papa. Tsarovy fa na mainty izy a, malagasy mitovy amintsika foana. Ka tsy tokony haratsiana ohatr'izany. Mm, ka tsy tiako fotsiny. Ary manina koa moa raha mandeha irery amin'izay aho e? Anarany ve rangahy manazo quatre quatre nefa hatramin'izao dia mbola tsy nitondra mihitsy ny olona fa dia entina foana. Zay moa maintiko. Nefa mainty fa misy jerena kosa nefa e. Rehefa zanaka deba ohatran'itony ve zany dia tsy maintsy manambanimbany olona foana. Kodiaran-tsarety anie io fiainana io ry kala e. Sady ianao koa anie tsy dia hoe tsara be makaiza konko e. Eny e. Tsara ihany moa izany ianao rehefa jerena tampoka. Ndry, toa malahelo amin'i Matoky indray aho izany. Jereo anie ity izy raha tsy lasa miafiafy be e. Aleo rangahy valiako ny fitiavany ahy. Matoky ah. Ah, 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 mademoiselle. Eh, tena tia tokoa ve Matoky? Hmm? Aa, aleo angamba hijanona hatreo ny amin'iny resaka iny Madevy ity a. Za nefa tena tsy te hieritreritra an'iny intsony e. Sady sao dia maika koa lasa olana be eo amintsika. Fa angaha ianao tsy tia an-dray ka? Tsy hoe tsy tia anao akory ka. Fa zay anie mainty e. Sady mpiasanareo ihany koa ny fanampin'izay. Aoka re izay ry Mahatoky a. Ifonako aminao ireny teny tsy voahevitra ireny. Za koa anie ry Mahatoky tia anao e. Ah, ah? Mm. Aza dia mba misangisangy ohatran'io moa ry Madevy ity a. Tena marina izany. Porofon'izany dia akipio nge masinao e. Eo ary e. Zay. Madevy ity. Je t'aime. Madia. Hmm? Fa tena tia tokoa ve ianao fa tsy misangisangy e? Euh, tena tiako ianao. Madia. Na dia tia azy anie ianao ka tsy afaka hiaraka tsika e. Fa ahoana? Ny dadanao mety hanaiky ny fiarahantsika ihany fa ny reninao no tsy fantatro na handà mafy an'izany. Efa hitako amin'ny toetrany ihany mantsy. Tsy hoe mitsaratsara azy ivelany fotsiny aho fa izay aloha ny zavatra tsapako. Matoky aho. Mhm. Raha izay neny tsy olana izany. Sady ny tena marina anie tsy tena reniko io fa vadikelin'i dada e. An? Izany hoa. Neny efa tsy eo intsony. Noho i papa nirotsaka filoham-pirenena dia tsy maintsy nanambady an'iny izy. Raha teo tsy maintsy manambady ny filoham-pirenena eto amintsika. Hay ve! Mhm. Enga anie izany ka tsy hisakana ny fiarahantsika ihany koa ny rainao raha izany a. Mhm. Mino aho fa tsy hanakana izy ka. Hey, afino ty atao? Zao nga no asaiko atao an'lah ry Matoky a! Papa! Monsieur le président, tsy izany fa. Dia sahan'lah ve nivadika tamiko ry Matoky a? Elah anie mba natokisako indrindra tamin'ireo bandy ireo matoa nataoko mpiaro ny zanako e! Nefa elah indray ity no tsy mena mivadika toa andro ririnina. Afaka mba manazava kely ve za président azafady? Tsisy mihaino ny fanazavan'lah zany eo. Elah manadala ny zanako izao no fantatro. Ka noho izany dia voatery tsy maintsy handefa an'lah any am-ponja aho. Papa a! Avelao aloha izay hanazava e! Mangina koa ianao e! Ô ry zalahy! Alefaso any Antanimora aloha ty mba haka saina. Mifona président a. Boaka re ry papa. Tena mifona e. Avelao izy. Aza katraina izany. Mangina ianao e. Ary lasa ianao miditra any an'efitranonao any. Oh. Fitia, aza manadino a. Matoky. Tsarovy fa mbola tsy miova ny fitiavako anao na dia ho gadraina aza aho. Mangina letsy fa maimbo vava. Ao hoe vakino ity taratasy ity. Hum, avy aiza hono izy izany? Ah, avy any amin'ny tobin-dry Mahatoky ity. Ahoana hono e? Faly miarahaba anao Ramatoa Rasendra. Ilazana ianao fa tratra nanadala ny zanak'i Prezida Mahatoky zanakao ka voatery naiditra am-ponja ary mety higadra mandra-pahafaty mihitsy. Ah, maninona tsara? Migadra izany ny zanako? Very aho zanako fa tena manaloatra e. Mahatoky aho. Andray ry Neny. Dia maty tokoa mantsy ianao a. Maty tsy mba hitako farany akory. Sady tsy mba nandevina azy akory aho. Fa inona koa ary izany resaka henoko izany e? Maninona aho? Nisy naka an-keriny hono ny fitia. E! Avay ato aho fa hanavotra ny fitia. Avay ato aho za! Fa iza loatra raha ny dia sahy manao sangy ratsy toy izao e? Ilay zanako tokana tiako indrindra nisy naka an-keriny. Fialonana tamin'ny fifidianana ve sa inona ny antony? Raha izany no marina dia iza tamin'ireny kandida ireny no manao ahy toy izao? Raha fakana an-keriny fotsiny tsotra kosa ary vola ny tambiny dia taratry ny fahantran'ny vahoaka malagasy izany. Indrisy. Mila manangana orinasa maromaro za mba hananan'ny Malagasy rehetra asa fivelomana. Tsy maintsy tafarina ianao ry Gasikara fa aza matahotra. Andry fahalemana ianao. Miala tsiny akia ry fitia fa tsy maintsy manao an'izao aho. Mafy loatra taminay mantsy ny nanaovan'i dadabe anareo anay. Marina fa hoe tsy misy idirany ilay resaka nefa tsy maintsy ampidiriko eo fotsiny tsotra izao ndry e. Tovo a! Inona ny anao e, inona? Maninona ianao nivadika taminay toy izao e? Ary nataon'i dadabe ahoana koa moa fa tsy azoko? Tsisy zavatra azoko mihitsy ne e! Sokafy tsara ary ny sofina. Eny ary e. Dadabe anareo no namono nahafaty ny ray aman-dreniko ka nahatonga kamboty toy izao. Satria tsy zakan'i dadabe anareo ny nahita azy nanan-karena be fa tsy nahatsindry azy hono e! Dia vonoiny ilay azo amoron-tevana tsy vanona iny dada sy neny. Tena marina ve izany e? Rariny ve izany hoy ianao e? Sady amin'io mbola nalainy daholo indray ny fanananay rehetra. Dia ianao izany namono an'i dadabe e? Za? Za tokoa. Ary ianao koa te ho vonoiko amin'ity basy ity. Tsia a! Apetraho iny basy iny ry Tovo a! Ny heloky ny rainy anie tsy heloky ny zanany Tsy e! misy irarahiko an'izany fa iny ary tantarainy. Maty aho. Ah, fa iza kosa nitifitra izany e? Iza? Za ihany letsy ity ry Tovo a! An? Matoky? Kay! Fa tena ahoana loatra lesy a? An? Tsy mety letsy ny mamaly ratsy ny ratsy a! Fitia anie tsy naninona an'lah nefa dia tadiavin'lah ho vonoina e! Fa ao aloha fa torako ry Matoky a! Dia mety tsy eo ary elah raha te ho faty e! Ao akia vavahako a! Tonga dia ho tifiriko elah a! Mipetraha lah tsara fa tsisy idiran'lah kely ity izao resaka izao e! Ataovy izay ataon'lah e! Ary tsy maintsy miditra aho satria olon-tiako koa ange ny fatoran'lah sy nalain'lah an-keriny e! Ay e! Ka ataovy ary e! Dia efa mampitandrina an'lah zay a! Ataoko mihitsy ka! Sady za koa rangahy tsy matahotra an'izay fampitahoran'lah an'izany a! Ary rehefa tsy azo tenenina ihany lah dia zany ary Miala tsiny resy a! Ah! Kay! Dia sahala ve ry Mahatoky? Ah! Ah. Tena mifona letsy ry frera. Eh, eo misakambina amiko ianao ry fitia. Dia mandehana moramora ihany a. Tsy manahirana be anao ve izany? Aa, ao rehefa tsy maninona izany ka. Sady mbola lavidavitra kely koa nge vao tonga any an-tranonareo e. Ay, ao ary e. Oadray, fa tsy mpitia ve iny avy mankaty iny? Ie, tena izy iny e! Ny zanako marina! Ary tsy le matokin-doza indray ve iny tazako mifampisakambina amin'ny zanako iny? Ay, mbola ela ihany! Hahita lehilahy elah androany! Sady nitsoaka ny fonja koa zany le ty raha azoko tsara. Ary aleo tonga de tifirina amin'ity basy ity ho faty ihany e. Matesany letsy ny matoky a. Kay! Matoky a. Maty a. Andray. Tsia. Tsia. Fitia. Aza ilaozanao re za fa mbola mila anao ny ahy e. Andray. Zanako indray fo an'ilay bala marina. Avy ty ah! Maninona koa nefa ianao no nisolo vaika any an-kalany e? Mahatoky ve ny tofiriko dia ianao indray no namonjy niaro azy? Aleo angaha misy président hoentina any amin'ny hopitaly ah. Milaza ny lahy ry Matoky fa raha maty io zanako io ah, dia tsy miala amin'ny lahy. Eny e, andao aloha hoentina any amin'ny hopitaly izy hoa dia avy eo ianao afaka manao izay tianao atao amiko mihitsy, tsy maninona na ho vonoinao ho faty ary aho. Tena misaotra betsaka ry se ry Matoky a! Raha tsisy an'se angamba ohatr'izao efa maty ny zanako. Tena mankasitraka e! Tena matoky araka ny anaran'i se tokoa se. Tsy misy tokony hisaorana izany président a. Izay tokony nataoko ihany koa ange no nataoko e. Mpiambina ny fitia ny asako ka zoko ny manavotra azy. Ary eto koa aho dia mifona aminao noho ireo fihetsika nataoko tamin'ny fitia ka nahatezitra anao. Tsia, aza mandohalika toy io se e. Zara no mifona amin'i se satria nampiditra an'i se tany am-ponja. Eto koa ary izy roa dia mitsodrano anareo roa. Mifankatiava tsara dia mahaiza mifandefitra. Tiako ho fantatry ny vahoaka malagasy rehetra fa tsy tsara izany mifanavakavaka izany. Samy malagasy tsika ka tsy tokony hifanavaka e. Hoe ity mainty dia tsy tiako fa ny fotsy ihany no tiako. Aleo mifanaja mandrakariva fa samy gasy ihany e. Misaotra tompoko. Fa hono tokoa ahy e. Ah. Mitovy izany ny sokajin-drahanay sy mahatoky e. Satria izy namerana ahy. Ie, mitovy ka. Dia ahoana izany? Kisendrasendra ve ny fitovian-drahanay sa misy antony? Dia ahoana tokoa izany président a? Azafady io se ry Matoky. Ao hoe jereko ny zavatra amin'ny tendan'i se io. Ty holatra amin'ny tendako ity ve izany? Ie, io mihitsy. Hono hoa, iza ny anaran'i se feno? Rampanarivo Mahatoky tompoko. A, ahoana? Izay hoa, Rampanarivo Mahatoky. Ary iza ny renin'i se? Raha sendra manana. Loza ity marina. F'inona kosa no mahataitra an'i papa amin'izany? Rapanarivo Matoky. Zanako sy ry Matoky a. Manina tsara? A? Zanak'i papa ahoana? Eh, tsisy anaran-dray ny kopian'i se e. Ie. Tena tsisy fa anaran'i neny fotsiny ny ao. Eh, tena se mihitsy izany ilay zanakay voalohany. Fa inona izany lazain'i papa izany e? Hazavao fa tsy azoko mihitsy. Eny tokoa. Na za koa aza tena tsy mahazo mihitsy a. Zao e. Hum. Nifankatia be zay sy Rasendra fony mbola tanora. Hum. Ary rehefa niaraka elaela teny zay dia bevoka izy. Aok'izany ny hafaliako raha nahafantatra an'izany a. Dada kosa anefa raha nahafantatra an'izany dia tezitra be satria Tsy tiany mihitsy raha sendra fa hoe ngita volo no sady mainty. Andray? Rehefa teraka raha sendra dia tsy navelan'ny dada nosoratana tamiko matoky fa hoe sao dia tsy zanako hono. Mahatoky rahateo koa ngita volo nanaraka ny reniny. Ary izay izany no nahatonga ny anaranao tsy tany anaty kopiako? Ie, izay mihitsy. Tao amin'ny dada foana tsika telo mianaka no mipetraka. Fito taona nipetrahana tao tsika dia bevoka ny fitia indray raha sendra. Ka tsy vao mainka loza? Tsy nanisy olana aloha dada teo ka. Ay kosa. Fa vao teraka ny fitia anefa raha sendra dia noroahan'i dada raha sendra sy matoky. Za moa tsy tao tamin'io fa niasa. Niverina avy niasa gaga be tsy nahita azy mianaka tao intsony. Ny entana efa tsisy tao koa. Niezaka nitady azy ireo anefa fa tsy hitako mihitsy. Ary tena ratsy toetra mihitsy koa ange dadabe raha izany e. Eny ho'ako. Ie, tena misy toetra mihitsy aloha izy e. Ary reto aho vao tonga saina hoe ny fahitan'i neny anao tamin'ny télé izany no nampihetsika indray ny aretim-pony. Hay ka efa nandalo fahoriana be izy e. Izany rehetra izany no nankarary ny fony. Ary mba mitsikia amin'izay moa e. Eny ary. Zay any ry izy mianaka ny olana amin'le problème e. Ahoana koa izany tenelah izany? Olana amin'le problème ahoana? Ka mbola betsaka ny Malagasy no mijery saranga sy manavakava-bolon-koditra e. Aiza moa ny firenena ny handroso? Ah, aoka ianao ho modely mihitsy ry dada manomboka izao ka. Ampianaro an'ireo vahoaka malagasy tarihanao ireo mba tsy hanao toe-tsaina mifanavakavaka fa mba hiray hina hatrany. Hiray hina amin'ny tsara ihany koa nefa fa tsy hoe amin'ny ratsy a. Hum. Marina mihitsy izany ry Matoky a. Izay no nahatonga ny anaranareo natao hoe Matoky sy Fitia. Satria izaho sy Rasendra niezaka natoky ilay fitiavana teny foana na dia nenjehan'i Dada aza. Zay zany no nahatonga an'le hoe matoky fitia. Mahatoky fitia. Nosoratan'i Ventsoniarilalana Rambolasoa Henri Lalaina.